Dia hôtesse iray iny foana izany no mi-servir anazy. Tonga Ivato ny tôbila, vao soniavin'ny lehibenay vice-primature mihitsy nangatahana mantsy hoe mba mahazo miditra any anaty avion ny personnel-tsika eo frontière, manana médecin tsika mantsy any amin'ny ministeran'ny fahasalamana, hoe service de santé aux frontières eo Ivato, dokoteranay io. Mba miakatra mankany amin'ny commandant de bord, maka an'ilay taratasy hoe misy narary sa tsy misy narary, azonareo? Dia maka ny observation ny hôtesse hoe misy ohatran'izao ity, dia efa fantatray izany iny, hein? Hoe misy an'izao, dia midina eo Ivato izy, dia couloir spécial no andehanan'ilay olona efa spécial iny. Dia efa ataony prélèvement, dia alainy sur place teo eo prélèvement. Dia izao, ankoatran'izay ny olona izay tsy ahiahiana izany, misy taratasy izay fenoina eo Ivato, any santé io, hoe iza ny anarany, aiza ny numéro téléphone, anio aiza izy. Dia ireto ny numéro anay santé raha misy hafahafa ianao anatin'ny 10 jours tonga eto Madagasikara. Nahitam-pahombiazana ny fametrahana ny fitoerana mandray ny antso sy ny manome toromarika etsy Befelatanana. Antso hatrany amin'ny 745 no voaray hatramin'ny 16 oktobra. Tsy eto Antananarivo ihany no mahazo tombontsoa amin'ilay Telma 124 na 124 fa ny any amin'ny faritany ihany koa.